Sambany misy fanokafana fomba ofisialy atrehan'ny besinimaro no tsy atrehan'ny besinimaro. Tehaka tompoko anareo. Faharoa, nanoratra ity taratasina démission ity aho. Fa iza no omeko azy? Mazava mahasoa. Todika aty. Sa le rangahy io? Aty Rozy a. Aty e. Aty télé ka. Fa tsy azoko ekena assemblée nationale embenan'ny miaramila. Ohatry ny tany miady. Fa nga misy miady nga eto? Tsy eken'ny saiko ny iray petsapetsa amin'ny olona mitady hivarotra tanindrazana fa business daholo ny manodidina an'io. Olona mizara vola daholo ny manodidina an'io député io. Toheriko izany. Ndeha hiresaka an'izany eny amin'ny quartier aho, hiresaka amin'ny télé aho, amin'ny radio aho. Fa pourri! C'est pourri! Madame Christine tsy ao anatin'ny resaka izao fa anah rery. Rehefa milamina anao ka misy azo ametrahana an'ity, apetrako ity. Raha miteny amiko ny olona fa tsy miala dia tsy miala fa andeha ho any aloha anontany azy. Misaotra tompoko. Tsy miala anao e. Dictature. Masosotra, pourri. Dictature. Olona amin'ny présidence no miantso député hivory any amin'ny présidence mandray baiko. Tsy azoko ekena. Azafady. Za tsy hanongam-panjakana. Zay tantara zao rehetra rehetra any amin'ny olona. Oka zava zay, za mandeha tongotra mihitsy. Any amin'ny Hilton rehefa avy eo. Any amin'ny Hilton miaraka amin'ny Raholidina zay. Ao. Salle Ravinala miaraka amin'ny Raholidina any amin'ny Hilton. Aza sakasakanana ny olona fa tsisy hirombo zany eo. Aza sakanana ny olona andeha hanatrika ny zavany fa tsisy hirombo zany eo. Aza miala Rosa, eo ihany aloha e. Aleo fa antanin'ny base koa aloha. Tanin'ny base koa fa rehefa miteny hoe tsy miala, tsy miala. Tsy miala hoa, zay hatreo fa efatra zay dia ahoana fotsiny e. Ary ty miaramila be da be ty tsisy naninona mihitsy teo. Tsy mbola nisy mampaharany 200 teto zay. Zay ve no fidy an'io ah? Zay no fidy an'io zay romby an'io ahoana? Ino ty miaramila miambina assemblée ty e? Toa anareo miaramila ireo fa zay tsy mpanongam-panjakana. Zay tsy miady amin'ilay isany. Fa aleo ny olona hiditra fa aza atao an'izao. Inona zao fanapahan-kevitra? Anontany ny base aloha. Tsy mety zao fa tsy mety io. Za andeha tongotra ho any amin'ny Hilton fa ze manaraka ahy.